Izay rehetra an'i Kristy Jesosy dia tsy maintsy efa nanombo ny nofo mbamin'ny faniriany sy ny filàny teo amin'ny hazo fijaliana. Fotoana androany hanafahan'Andriamanitra anao, hanafahan'Andriamanitra ny tokantranonao, ahafahantsika misitraka ireo vokatry ny Fanahy. Mangataha fandeferana amin'i Jesosy, mangataha fifehezan-tena ao amin'i Jesosy, mangataha fahononam-po ao amin'i Jesosy, mangataha tena hoe an'i Jesosy 100% aho ary tsy ho zakan'ny nofo intsony ianao aho, amin'ny anara-maherin'i Jesosy Kristy aho avy any Nazareta. Misaotra Jesosy a, misaotra fa Ianao no nanafaka anay. Misaotra Jesosy fa noho izay nieretanao dia afaka mandresy fakam-panahy koa izahay Jesosy. Tsy vitan'ny herinay nefa fa noho ny fanatrehanao sy ny fananao masina aty anatinay. Tononiko amin'ny anaran'i Jesosy aho fa afaka ianao aho amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Amen. Mandehana. Ataovy izay hampahazo aina an'i Jesosy. Aleloia. Aza misaraka amin'i Jesosy izany. Tena mangetaheta foana. Hoy izy ny mpanompon'Andriamanitra teo hoe ny fiadanana tsy hoe azonao izay rehetra ilainao. Fa ianao afaka misaotra an'i Jesosy eo amin'ilay toerana misy anao. Tsy mitsahatra mifaly, tsy mitsahatra mivavaka, fa tena midera sy mankalaza an'Andriamanitra eo amin'ny fitarihan'Andriamanitra. Tsy hoe ianao tonga any Kanana ny important, fa Andriamanitra mahazo aina. miaraka aminao. Andriamanitra eo aminao. Dia hitako fa ianao izay olona tsy hisarahan'Andriamanitra izay satria ianao hanome izay takian'Andriamanitra. Mandehana ary fa Jesosy no efa niteny fa indro aho momba anareo mandrakariva ambara-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao. Hitako fa tsisy programan'ny devoly izany afaka handrava ny tokantranonao. Hitako fa ireo fatotra rehetra izay nitady saika hamotika ny tokantranonao dia efa tapaka izany androany. Ary hitako ny tanan'Andriamanitra mihazona ny tokantranonao satria efa olon'afaka ianao. Mandehana miaraka amin'ny fomban'Andriamanitra, mandehana fa mety ny zavatra rehetra rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Zarao ny fahasoavana fa ny fahasoavan'Andriamanitra no nahatozao ahy, fa ny fahasoavan'Andriamanitra no mahatozao antsika rehetra. Amen.